Samy mikenokenona ny isan-tokantrano entina hitsenana ny taona vaovao 2015. Na ny tsikaritra teny an-tsena teny dia sainka niompana betsaka tamin'ny fiantsenana ny sakafo sy ny kojakoja ilaina ao anatin'izay antsointsika hoe réveillon izay ny isan-tokantrano. Ato anatin'ity fanadihadiana ity no ndeha hanarahantsika ny zava-nisy teny an-tsena teny tamin'ity andron'ny androany ity. Samy miomankomana amin'ny fandraisana ny taona vaovao 2015 ny rehetra. Raha ny zava-nisy tetsy Analakely ny maraina teo dia nifanaretsaka amin'ny mpiantsena ny vidin'ny kojakoja ilaina hiatrehana ny fetin'ny faran'ny taona sy handraisana ny taona vaovao. Saika eo anivon'ny fianakaviana no iandrasan'ny maro ny taom-baovao. Hivoaka ve izao nareo sa ao an-trano ihany manao? Ao an-trano ihany aloha fa le sécurité ko manery be dia mety asiana olona an-trano fa hivoaka moa farafahakeliny. Inona no omanina ao an-trano amin'izao hoe fety izao zany? Angamba dia takatry ny vola zany fa tena Miova kely amin'ny andavanandro. Tsisy fanomanana ka. Ny isan'andro ihany ve sa mba miova kely? Ao an-trano ihany zany ianao tsy tsy hivoaka? Manao ahoana ny vidin'entana ho an'ny tena? Tsy haiko ilay miakatra angambany. Mahafinaritra ny fanomanana fety ka le miantsena no feno embouteillage. Vidin-javatra miakatra dia miakatra aloha e. Indrindra ny hoe vorona vorontsiloza, galagala sy rehefa vorona e. Dia ho anao izao inona no hoe omanina amin'ity fety ity? Manao ahoana ny mety omanina koa? Mety omanina tsy maintsy lanjalanjaina ihany satria mbola lavidavitra vao mandray vola. Misondrotra ve ilay vidiny sa manao ahoana? Misondrotra. Dia ahoana ny tamin'ity izany ny resaka hoe fiomanana izay, manao ahoana ny budget? Efa niomana taloha mety ohatrohatrinona izao ny eritreretina laniana ho an'ny sakafo raha ho anareo ho anao fotsiny, raha ho anareo manokana? Miaraka be dia be izay dia sarotra be satria samy manana ny Ao anatin'ny fitsitsiana no iatrehan'ny ankamaroan'ny fianakaviana ny fetin'ny faran'ny taona. Misy fihenana ny fahefa-mividy raha ny nambaran'ny mpivarotra. Ho an'ny tsenan'ny hena sy ny akoho amam-borona manokana, nahitana fiakaram-bidy tamin'ity fetin'ny faran'ny taona ity ary nihena ny fanjifana raha ny nambaran'ny mpivarotra. Vidy ve tamin'ity vitsivitsy hatramin'ny enina latsadatsaka noho ny tamin'ny herintaona? Eo amin'ny firy kilao eo no tena vidin'olona raha hoe nofon-kena ohatra? Misy mividy 3 kilao, arakaraka ny fahefan'ny vidin-dry zareo ihany ny ividianany azy. Izay aloha farafahambony 3 kilao e, farafahambany ny atsasany. Ny vidiny manao ahoana ho an'ny. Ny vidiny sodotra kely tamin'ity satria ny grossiste nampiakatra dia voatery nampiakatra entana koa izay. Sodotra ohatrinona? Raha 40 mille ny nofon-kena taloha izao dia lasa 48. Inona no tena nampisodotra azy? Dia tsy hainay mihitsy aloha fa izay koa raha mba nanontany tena hoe ahoana. Tato anatin'ny fety ilay izy tonga dia niakatra. Tao eo an-talohan'ny fety mihitsy niakatra ilay izy. Fa ny olona moa izany vao miakatra kely dia hitanareo ihany fa minainaina. Inona no tena ilan'olona an'ilay. Le nofon-kena no tena ilain'olona ilay nofon-kena le ohatran'ny hoe endrasana amin'le amin'le 11 alina iny izany. Dia mba manao korana ao an-trano izy dia mba fety. Manao masikita sy mihendihendy e. Araka ny mpiantsena ihany, misy le mpiantsena, misy ny maka vorona, misy maka poulet de chair. Poulet aloha izao no hita hoe mandeha. Kilao sy sasany, iray kilao, tonga dia vatany. Vidiny sady tsy miakatra no tsy midina, 40 mille eo. Ohatra misavorovoro fotsiny ny olona fa tsy dia miantsena koa. Vidin'ny vorona aloha tamin'ity tena latsaka ampahatelena mihitsy, ampahatelony tamin'ny herintaona mihitsy ary. Inona no tena anton'izay? Ny anton'izay an, fisondrotan'entana eo, ny fahasahiranan'ny olona konko mbola manampy trotraka. Tsy takatry ny olona izany ilay izy. Dia inona ihany no tena hoe mba alain'ny olona raha hoe vorona velona izany? Ny vola, misy izany ilay izy, misy maka fa mahalakalana, mahalakalana ohatran'ny hoe izao e, ampahatelon'ny entana fivarotra isan-taona. Ary ilay fiakarana, ary ilay vidiny manao ahoana? Ny vidiny koa miakatra be ohatr'izay satria ilay any ambanivohitra izany zatra hoe mitahiry dia rehefa fety dia hoe tena manam-bola Antananarivo dia miakatra hatrany ny vidin'entana nefa ny hahatonga aty Antananarivo tsy tsy vitan'ny Antananarivo ny vidiny. Ny any ambanivohitra mihitsy izany miandranjo isaky ny fety. Inona no tena nisondrotra be? Izy rehetra mihitsy tena presque izy rehetra nisondrotra be daholo. 5000 ariary hatramin'ny 6100 ariary ny vidin'ny akoho. Eo anelanelan'ny 3000 ariary hatramin'ny 5400 ariary ny vidin'ny gisa ary 5400 ariary hatramin'ny 100 ariary kosa ny vorontsiloza.